Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha ny sary azo amin'ny zanabolana ho an'ny androany dia mbola misy fikorontanana hatrany ny habaka ho an'ny ilany andrefana sy atsimon'ny nosy iny. Ny varatra aza malefaka na tsy marin-toerana kosa no handrafitra ny mety ho toetry ny andro ao anatin'ny roa andro ho avy. Raha ny maripana kosa indray dia tsy dia hisy fiovana firy ny maripana ambony ao anatin'izay roa andro ho avy izay. Ny mety ho toetry ny androntsika ho an'ny andron'ny rahampitso dia andrahona na andrahona vitsy ny faritra Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Mety hisy orana malefaka izay ho an'ny faritra Ambatosoa. Hisy ny zavona na ny zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany. Andrahona na andrahona vitsy kosa ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny raha toa ka hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa indray dia mbola andrahona andrahona vitsy hatrany faritry Sava sy Ambatosoa ary Analanjirofo. Andrahona ny ilany andrefana, tahaka izay koa ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanana raha toa ka mety hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy manodidina ny Morafenobe, Ambatomainty ary koa ny distrikan'i Miandrivazo. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 31 ny ilany atsinanana, raha toa 30 ka hatramin'ny 32 kosa ny ilany andrefana, manodidina ny 36 degre ny maripana ambony ho an'ny ilany avaratry ny nosy. Ny andron'ny zoma kosa indray dia hisy ny zavona na ny zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy iny. Andrahona na andrahona vitsy ny ilany avaratra atsinanana ary mety harahan'orana malefaka izay ho an'ny faritra Ambatosoa hatrany. Mety hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy manodidina ny atitaniny atsimo andrefana ny tolakandro raha toa ka hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny zoma manodidina ny 26 ka hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 31 ny ilany atsinanana raha toa ka manodidina ny any ny ilany andrefana, manodidina ny 35 kosa ny maripana ambony ho an'ny ilany avaratry ny nosy. Raha ny andron'ny sabotsy kosa indray dia hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy manodidina ny Taolagnaro ny maraina, hitatra miandalana morontsiraka atsimo atsinanana izay ny tolakandro. Andrahona na andrahona vitsy hatrany ny ilany avaratra atsinanan'ny nosy. Hisy ny zavona maraina ho an'ny afovoan-tany raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny sabotsy manodidina ny 24 ka hatramin'ny 26 degre ny afovoan-tany, 25 ka hatramin'ny 28 kosa ny ilany atsinanana raha toa ka 31 ka hatramin'ny 32 degre ny ilany andrefana, manodidina ny 36 kosa ny ambony indrindra ho an'ny ilany avaratry ny nosy. Izay ny météo an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.